Tompoko lahy sy tompoko vavy. Ohatranay tao an-trano izao dia ohatran'ny tsy amin'ny andavanandro ihany. Tsy dia nanao ah, tsy mifanoroka aloha fa mifandraindray tanana fotsiny dia mitodidona kely fotsiny. Dia izay ihany. Tsisy ankoatr'izay. Le corona. Le corona tsinona mbola misy dia tsy maintsy miaro vatana foana. Zay kosa aloha ny fia miarahaba tratry ny taona kosa e, fandray tanana fa nanisy gel defenko tao kosa aloha zay tamin'ity e. Nasiana bisous sy ny tariny? Ie, zany hoe tsy azo lavina le bisous fa Fianakaviana zany, ataonao ahoana moa zany tsy arahaba fianakaviana tamin'ity? Za raha vao zao namonjy ny fia- ny ny ankizy aloha kosa tamin'ity e, fa nihaona fotsiny fa tsy hoe tsy nanao bisous kosa aloha tamin'ity e. Raha ny teo aminay indray aloha izany dia tsy, ohatran'ny hoe tsy dia nahafinaritra izany ko zavatra tsy afaka mifandraika, tsy afaka ohatran'ny hoe tsy afaka. Na mifandray tanana ary zany tsy afaka natao ohatra hoe tsy dia afaka mifampikosikosina zany, tsisy bisous, vady aman-janaka ao an-trano ihany. Ohatran'ny hoe vady aman-janaka ao an-trano ihany zany zao dia ny ohatran'ny hoe tsy afaka misaraka na ohatra hoe ny fianakavianako akaiky ihany zany no azo atao fa ohatra hoe ny eny ivelany tonga dia mandà hoe mbola andron'ny coronavirus zao a, tsy afaka mifandray tanana, tsy afaka mifandray. Tsy afaka manao bisous zany e. Aa mifandoa no miarahaba miteny fotsiny ka. Aa ty aa ako efa miankina amin'ilay hoe faninona fahasalamana, fitandroana ny fahasalamana. Fampiarahaba tsotra fotsiny dia mifandondona kely, manao dona tanana zany e, mba ohatra antsika sy ianao zao, zay fotsiny dia izy. Ka araka le zava-misy moa zany dia tsy tsy afaka mifanoroka fa juste hoe mba mifandona tanana fotsiny dia zay. Misaotra tompoko lahy, misaotra tompoko vavy.